Sivembropul August Joseph Rabetafik. Sivembropul August telo mfitopul sfanzatserivo. Na aterani Joseph Rabetafik, ptanjan, papianatra teo anivin fiangunana protestante. Tao atsinana nandoalo I Joseph Rabetafik anterak ni Sivembropul August telo mfitopul sfanzatserivo. Zanaki Joseph Andrianev Ravelin. Anisanreo sekulna mula volani Joseph Rabetafik ni sekulna mbuzatovo atsimo si ni Ecole Supérieure FFMA. Dokotera Stendina Siradley ary ingara soamanana no isan'ireo nanambe azy. Ny taona 1970 na evangelistra n'ity olon'ny fiangonana ity ka tany namena ny asany. Lasa mpitandrina tao amin'ny fiangonana antsimon'ny Mahamasina izy avy eo ny taona 1970. Nankany Frantsa ny mpitandrina Joseph Rabetafik avy eo niaraka tamin'ny pastora Henri Loga tamin'ny taona 1970. Niverina teto tanindrazana ny taona 1970 rehefa nahazo ny brevet momba ny fampianarana. Sekoly maro no efa nampianarin'ny mpitandrina Joseph Rabetafik, isan'ireny ny sekolin'ny MPF Mission Protestante Française, ny sekolin'ny zazalahy tao faravohitra ny Normal School ary ny sekolin'ny zazavavy tao Ambavady Mitafo. Sady nitandrina tao Ambatonakanga Joseph Rabetafik no nampianatra tao amin'ny Collège Théologique. Sivembropolo Aogositra 2017, nandraisana fanapahan-kevitra teo amin'ny filan-kevitra ny minisitra ampidinana 800 taona ny taonan'ireo olona hifidy.